Misterin'Ambohitokana. Tantara nosoratan'i Aloka Davison. Or le kamo velona ity a! Mifohaza amin'izay f'efa mibaliaka be anie masoandro e! Fa inona foana ny an'ity ramatoa ity e? Mbola te hatory aho fa za mifanome lagy a! Huh! Tobasako rano eo ianao fa ataovy a! Lehilahy kamo velona tsy mba hainao moa fa na vary atokona atoandro ary izao ato efa tsy misy intsony. Huh! Fa lany sahady angaha le vary nentiko tamin'ny zoma iny ramatoa a! Oadray hoa! Vary tsisy dimy kapoaka akory anie ny nentinao teo e! Dia iny natao sosoa omaly hariva iny dia lany. Dia tafa vahaolana amin'izay fa anjaranao anie izany e! Inona moa no azoko atao eo? Raha tsy hoe andeha hivarotra ny aty an-koditro aho? Ianao mihitsy no efa kamo velona tsy mahavita adidy amin'ny vadinao e! Hum, lazaiko anao an, fa tsy hiaritra ny hanoanana miaraka aminao eto izay mianaka fa aleonay mody. Efa mba miezaka ny ahy isan'andro e! Tsy tokony hanome tsiny ahy intsony ianao. Hum, miezaka ianao nefa tsika ny farany gisitra indrindra eto an-tanàna. Tena mba menatr'olona mihitsy anie fa tsy hitako izay atao anao e. Kodiaran-tsarety anie ny fiainana io ramatoa e. Ny ambony mety ho lasa ambany, ny ambany mety mbola ho lasa ambony. Hum, inona moa ny idiran'ny kodiaran-tsarety amin'izany e? Rehefa kamo velona ianao an, dia toy izao foana ny fiainantsika mandrakizay. Mba jereo anie ny lehilahy hafa ankoatra anao e! Vao amin'ny dimy maraina dia efa eny an-tsaha. Fa ianao kosa, hum, amin'ny fito mbola eto am-pandriana ihany. Miandry mana milatsaka avy any an-danitra angamba ianao ity e! Hum, efa miandry rahateo koa moa ny anaranao dia araka io anaranao io dia miandry mana tokoa ianao ko! Hum. Le zavatra tsy azoko aminao de za foana no omenao tsiny fa tsy hainao akory izay momba anao. Fa ianao io mba mahavita inona raha mitaha ny vehivavy hafa mitovy aminao e? Jereo ange ramatoa Niry ato andrefantsika e! Mahakolokolo ny tokantranony tsara fa tsy miakin-doha amin'ny vadiny. Ka omeo vola raha ataoko foana zany e! Ny olona ampitovianao amiko io anie ka olona miasa mafy ny vadiny e! Mba mihetsika koa ramatoa ty fa tsy miandry vola avy aty amim-bady foana. Hum, azafady an! Tsy fombanay izany mamelona lehilahy izany, mazava? Amin'ny maha lehilahy anao an, dia adidinao ny vady aman-janakao. Tena tsisy atokona azy eo dia mbola andrasana a! Zao an! Rehefa tsy vitanao tsony rangaha zay mianaka dia tsofy rano andeha a! Tsy nijajaly ohatr'izao zay raha mbola tany amin'i dada sy neny. Mampalahelo ahy ny toe-tsainao. Efa vehivavy lehibe manambady ary manan-janaka ray, nefa mbola manana saina ohatr'izany. Mbola tsy fantatrao izany fanambadiana fefiny izany. Za rangaha ty tsy hiaritra hanoanana lava aminao eto isan'andro ah! Jereo anie fa mbola eo am-pandriana foana ianao hatramin'izao e! Aa ka mba reraka fotsiny re ahy e! Mafy ange izay asa nataoko omaly izay e! Aza mampime rangaha ty ah! Fa mpafiry ny asa ataon'olon-kafa moa raha izany asa tanimbary nataonao izany ka! Tamin'ny efatra ianao omaly dia efa nody. Moramorainao marina izy izany ah! Raha mba fantatrao mantsy ny hamafiny. Aa e! Za tsy te hahalala an'izany, fa ny fantatro an, dia misy sakafo atoandro eo, fa raha tsy izany kosa dia lozanay irery eo ianao. Neny ô, hmm? fa angaha mbola tsy mahandro foana? Za nefa efa noana be. Eh, mbola tsy tonga anie dadanao dia mbola tsisy sakafo andrahoana ao e. Hatramin'izao ve? Nefa efa amin'ny 12 anie izao ry neny e. Ii, efa ho avy angamba akia izy izay a. Misotroa rano aloha raha tena hoe noana be ndry e. Rano fotsiny ve dia havoako fa neny koa. Aleo zaho any hamela ny namako ka. Dia meny vary sy laoka matsiro be. Aa e, tsy mahazo makany intsony fa mahamenatra be izany. Fa maninona kosa e? Za aza isaky ny makany amin'ny zareo dia omeny sakafo ko. Aa, mahamenatra ho ahy izany fa mijanona eo. Sh! Tsy efa injany miditra izany ara ve izao dadanao e? Dada, fa toa ela be ianao nefa izay sy neny efa tena noana be. Tena ela be marina ianao rangaha a! Inona no nentinao tany? Reto e! Oay ô! Toa trondro ngeza be! Fa taiza ity ry dada? Nanjono aho dia nahazo trondro e! Fa trondro fotsiny angaha? Ary mba aiza ny vary? Ty anaty sachet ty ka! Dia andrahoy malaky fa nao ny felan'i dada ô! Ka dada ve rangahy ela be vao mahalala mody ko! Zao retsy a! Tonga dia kikiso ilay trondro dia mora andrahoina avy eo fa za kosa andeha hanokina vary aloha. Samy manana iray tsika telo mianaka zany. Ty an'i dada a, dia ty an'i neny, dia ty ngeza be ty an'i Felana. Fetsifetsy ny ry a! Dada sy neny indray zany no manana ny kely? Ka dada sy neny efa nihinana trondro be dia be tamin'izaho mbola tsy teraka ko. Ndao ary amboarintsika ilay izy e! Eto aty io antsy ambony eo io. Matsiro be kosa ilay trondro nentin'i Dada a. Sady sambasamba indray mba niloaka trondro ngeza be ohatr'izao tsika. Eny hoa retsiko. Raha mba fantatrareo mantsy fa trondro nalaiko tany amin'ny dobon'i Garavelo ity trondro hohanintsika telo mianaka ity. Voatery manao ny tsy fanao aho noho ny aminareo. Ah, somary mangina ilay dobo dia mba nakako kely e. Ny sasany efa namidiko teny an-tsena mba nividianana vary fa Telo lehibe tamin'izany kosa ity nentiko natao laoka atoandro ity. Fa inona no mahavariana anao rangaha? Sa miezaka mankafy ny tsiron'ilay trondro? Mba hatraiza tokoa no nahitanao an'ilay karpa be ity e? Nanjono aho hoa! Hay moa afaka jonoina eny an-drenirano koa ny karpa? Fa mba neveriko fa nompiana any anaty dobo ihany. Mbola tsy mahalala inon'inona marina ianao. Tsy voatery ka! Hay moa dia rahoviana indray hono izao vao mba hisy laoka matsirotsiro ohatr'izao indray ato amintsika? Rehefa misy fahafahana re! Le anà zaraiko roa dia ny sasany hilofako rahariva! Ie, tena mety ka! Efa mahay mitsinjo ny vody andro merika sahady ny zanak'i dada. Raha mba mahavita mitsikaraka ohatr'izao foana anie ianao dia mba milamina tsara tsika e. Ny ampitso izao mbola tsy fantatra indray na nahoana na nahoana. Aza manahy ny ampitso ianao fa hita eo foana ny atao e. Ah, tena voky ary dada. Tsy laniko intsony ity anjara variko ity. Omeko an'i dada. Aa, euh, sarony eo dia Hohaninao rehefa tolakandro hariva e! Mba efa fantatrao moa ny vaovao malaza eto an-tanàna rangaha? Hum, vaovao mahakasika inona izany ka? Ity ala-botry mirongatra eto an-tanàna ity ka! Vao omaly izao no nilaza fa vaky dobo ange ingahy Ravelo e! Lasan'ny olona tamin'izany hono ny karpa tao anatiny. Hum, Rahalala indray mitaraina fa very ny akohany ary efa matetika mihitsy an! Hum, dia inona akia no idirako amin'izany? Sa manana ahiahy ny amiko ianao? Ity zavatra entinao mitsofoka ato an-trano tsy fanta-piaviana ity ka! Misy fotoana ianao an, mitondra akoho. Dia indraindray mitondra trondro, mitondra vomanga, saonjo, mangahazo sy ny sisa e! Nefa dia misy mitaraina very zavatra foana hono. Fa mieritreritra ho mpangalatra izany ianao io? Aa, iza no mahita raha zavatra avy nangalarinao ireny mody ampifalifalianao anay vady aman-janakao ireny ko! Fa aza mba tratra fotsiny moa fa dia miala lavitra an! Tsisy idirako araka ny teninao tamiko ihany an! Ah, aza miteniteny foana ka! Mba miteny fotsiny aho ka! Efa manao andrimaso anie izao ny fokonolona e! Fa raha tratra hono dia tonga dia ataony amin'ny fomba fanaovana azy. Ataony inona? Hein! Ataony fitsaram-bahoaka ko inona? Hum! Oh rangahy ty a! Dia tsy handeha hitady vola mihitsy izany ianao fa dia variana eo ambodin'io radio io foana hatramin'ny maraina a! Aa! Mangina aloha ianao fa tsisy ankafizana tantara amin'ny radio. Tena leo anao ahy e. Tsy mba mampalahelo anao akory ve io zanantsika efa mila ho faty ny hanoanana io? Tsy hitako intsony ange izay atao ramatoa ty e. Aleo aloha za mba hakaka aina ka. Mba hitrosay any indray dia averina rehefa mahazo vola ah. Aa, ny eo aza mbola tsy vita ka hitady trosa any an-kafany indray aiza indray e. Adinonao nga fa mbola nanandramisa vary telo kapoaka ange tsika izao e. Dada ô, noana be ah. ah rehefa avy eo ki dada mitady sakafo ah. Kony ah, miandry kely aloha. Efa ho hariva indray ny andro nefa mbola tsy nisakafo atoandro foana tsika. Jerenao anie e! Tsy mba mampalahelo anao akory ve fipitrapitran'io zaza io? Eh, eny e! Mampalahelo ahy izy fa tsy hitako ary izay ataoko. Raha ny tiako dia voky hatreny an-tendakely foana tsika isan'andro fa ny tany mena ve moa hirehitra e? Aa, ary aleo ary izay andeha ho any amin'i Dada sy Neny aloha mandra-paha e! Mampalahelo ahy loatra Felana ka! Rehefa mahita ianao dia miverina eto ihany izay. Andeha hanala baraka amin'ny rafozako any hoe tsy mahavelom-bady aho? Tsy mahazo makany izany nareo fa mijanona eo. Fa tsy marina ary ve izany e? Tsy mahavelom-bady aman-janaka ianao. Impiry moa izay niaritra tsy nisakafo teto foana? Hay efa miezaka ange e! Ireny ny tratran'ny heriko. Efa mampanao ny tsy fanao mihitsy aza. Ianao mihitsy ny kamo velona e! Ny olona ery mifoha vao maraina miasa eny an-tanimbary mitady vola. Fa ty ianao, miandry araky ny anaranao marina, miandry mana hilatsaka avy any an-danitra angamba ko. Sao dia mba ianao ary izany e! Fifanampiana ange ny fiainana ry Norovola e! Fa tediavinao hanao inona ahy e? Hivarotra ny tenako sa hanao inona? Adidinao mamelona anay vady aman-janakao, dia raiso ny andraikitrao rangahy ty a! Za aloha tsy mahavita e! Dia miteny aho. Za ange tsy mandrisika anao hivaro-tena mihitsy e! Aza raisina tendrony ohatr'izany. Mpivady tsika dia mila mifanohana. Lazao ara hoe inona ny azoko atao e? Raha hitan'angady aloha dia tsy ho vitako izany e. Tsy nizarin'ny ray aman-dreniko an'izany koa aho. Fa za efa impiry moa niteny anao hoe omeo vola maromaro ampiasaina dia mivarotra enta-madinika tsy omenao. Dia inona intsony ny azoko atao eo e? Ka tsisy azako. Inona no omeko eo? Raha nisy moa tsy efa nomeko ve e? Dia mi-demerde ianao rangahy ty a! Vitan'ny hafa ve tsy ho vitanao e? Ary tapoho ny hevitrao fa ela be. Hitady sakafo ho anay ianao sa andeha ho any amin'i dada sy neny izay mianaka? Raha tany izay manko tsy nijalijaly ohatr'izao. Aa efa andeha re aho e! Dia mba aza ela be ihany moa dada fa noana be nge izay e! E! Dia tandremo mangalatra sao ataon'ny olona fitsaram-bahoaka. Ka ka zay vao maika loza an! Ohatray! Fa nisy inona? Ary fa maninona ity ianao feno fotaka be ohatr'izao? Zao an! Hein? Reto misy vola apetrako aminareo fa tsy maintsy mandeha miala eto an-tanàna. Toa vola be? Fa nisy inona hoa? Ah, tsy manana fotoana iresahana lava aminao intsony ary Norovola fa maika be a. Tsy maintsy mandeha raha mbola te ho velona. Tsarovy fa fitiavako anareo mianaka no nahatonga anao ohatr'izao. Fa izy felana. Matory eo ambadika ao izy e. Tsy azoko mihitsy ny tian'ilay rangahy ty hatongavana ka. Mba marina moa. Eh, felana! Felana ô! Dada, efa namasaka ve neny? Za noana be. Felana, tena tian'i dada be ianao. Tian'i dada ianao sy neny. Efa fantatro anie izany ry dada e. Tian'i Felana be koa moa dada ô. Dia izao ary e. Voatery tsy maintsy mandeha an. Fa tsy mety amin'i dada intsony ny mipetraka eto an-tanàna. Fa nahoana kosa ry dada? Tantara lava be re izany anaka. Fa indray andro any tsy maintsy mbola eo antsika telo mianaka. Izay, andeha. Fa ho aiza marina ianao ry miandry a? Tsy maintsy miala eto an-tanàna aho a. Tsofiko rano nareo mianaka raha hifindra any amin'i dada sy neny aloha mandrapaha. Rahampitso vao maraina dia tiako raha miala eto nareo fa za kosa hiala zao dia zao ihany. Andrikako, nisy zavatra nataonao angamba tany e. Taiza nahitanao vola be nomena ahy teo raha tsy nisy zavatra hafahafa nataonao mihitsy tany? Eny e, tsy fidiny ihany hanao an'izany fa fitiavako anareo mianaka mba tsy hiafiafy intsony. Andrikako. Ampiasao ireny vola ireny fa mino aho fa mahavita anareo mianaka mandra-piveriko indray. Fa tsy vola nangalarinao reto an? Ah, ka aleo mba ho tsiambarateloko samirery fotsiny. Tsofy rano aho andeha sao alina loatra. Ay, dia ho aiza amin'ity andro alina be ity ianao ry miandry a? Dada, fa ho aiza tokoa izany dada? Mbola tsy haiko fa andeha fotsiny akia. Aza manahy fa any andro an, tsy maintsy mbola hiverina aho fa ny androany aloha dia voatery mandoa anareo mianaka. Lasa! Dada, aza mandeha moa e! Tsy mahazo mandeha izany ianao raha tsy mazava ny resaka ry miandry a! Mijanona ho aho ah! Andrikako eo tsy nihaino akory izy fa lasa. Fa ho aiza tadino ry neny a! Ah, tena tsy haiko anaka. Tsy haiko hoe inona ny zava-nisy tany ivelany tany fa dia nanome anah an'ity vola be ity izy. Mila miala farak'izay haingana eto koa isika fa tsy fantatra mazava loatra ny ao ambadik'ity vola be ity an. Mampanao ny tsy fanao tokoa ny tsy fananana. Indrindra fa sendra ny vady aman-janako mitaraina miaina ao anatin'ny tsy fisiana. Efa zatra niady natao anaty harena niaraka tamin'ny ray aman-dreniny tokoa mantsy no olona vadiko ka tsy mahazaka izany afo miaraka amiko izany. Tsy mba tahaka ny vadin'olona rehetra fa tsy handray ravin-dena mihitsy fa toloram-potsiny. Voatery nanao ny tsy fanao aho. Na fantatro fa tsy mety aza ny nataoko. Firy moa izay anatra madinika efa nataoko izay ry nahita azy mianaka mitaraina amiko na dia fantatro aza fa tsy mety. Fangalarana mangahazo, akoho, trondro sy ny sisa mba hampifaliako azy ireo. Ny farany dia nanangana an'i Gara Bernard Patron raha avy nivarotra omby teny an-tsena izy. Nahazo vola an-tapitrisany maro. Izay nefa dia nisy nahita ny entana. Ahiako ny mbola hifanehitra aminy. Voatery tsy maintsy mandao ny tanàna misy anay aho satria tsy maintsy hanao fikarohana ry zalahy ireny dimpitsy maraina. Mba tsy ahitana any. Aleo miafina any an-tany lavitra any. Rehefa misy ampiasain'ny vadiko iny vola nomeko azy iny dia ataoko hampahafalifaly ahy. Rehefa any aoriana any tsy maintsy mbola ho avy amin'ny mpihazo mianaka aho. Fa tsy hitohy intsony ny raharaha iny amin'izany. Aza mba tratra teo tokoa moa aho fa dia tsy haiko intsony izay nahazo ahy. Mety mivadika avy hatrany raisina. Fa miverina izao e. Miray sasa amin'ny maraina. Madiva zava any angamba vao tafavoaka amin'ity ala mikitroka ity aho. Enga anie mba tsy hifanehitra amin'ny bibidia masiaka fotsiny. Felana, Felana, mivoasa amin'izay fa handeha tsika. Oh, fa ho aiza tsika ry neny? Ary nga mbola tsy miverina ny dada? Ho any amin'ny dadabe sy bebe tsika e, dada tsy hiverina intsony. Dada, Fa maninona no lasa izy? Tsy haiko akia, mifohaza dia ampirimo avokoa aloha ny akanjonao dia andeha tsika e. Ny ataonao ihany izao no tsy nahatamana an'i Dada teto. Ratsy saina be Neny. Aa, ratsy saina be ahoana koa Neny e? Hita fa hanaovan'i Neny toetra tsy zaka foana Dada dia tsy tamana. Mifamaly foana nareo isaky ny miresaka. Aiza Dada no tsy ho leo? Isia tsisy an'izany ndry tsy fa manginy ndry a! Dadanao nefa te handeha ko. Hum, ratsy saina Neny e. Mangina hoa fa lozako eo koa ndry raha mbola be famaliana eo ihany a! Mandeha any e! Avelao za hiandry an'i Dada ato. Sady tsy maintsy mbola hiverina hono izy. Mitsangàna hoa teo! Dia ampirimo ny entana dia mandeha tsika. Sa mitady kapoka amiko? Tia tena be Neny. Tsy zazakely ohatranao ary Felana a. Fa ataoko tokoa ianao raha mitady a, ah, mba marina moa. Aorony haingana anatin'ity sakaosy ity ny akanjonao, malaky. Reraka zany. Reraka miampy hanoanana. Dia ahoana ny atao? Mbola handroso sa hitady toerana afaka hatoriana amin'izay? Sady efa mangingina aty. Iza no mbola hahalala ny momba ahy aty? Mety angamba izao dia mitady sakafo aloha e. Aiza anefa no ahitana sakafo? Mino aho fa hahita karazana voankazo ka. Hidina ato ambanimbany ato aho fa toa misy saha ato. Io tokoa ary ny anao ry miandry fa misy akondro masaka be. Andeha hidina eny dia maka. Tonga dia mihinana aloha dia mitondra atao vatsy. Fenoina daholo ny kitapo sy ny paosy rehetra. Ampy angamba izay ka. Dia hitady toerana azo ialana sasatra amin'izay aho na mbola tsy hariva aza ny andro. Efa mba nahavita ny alina sy maro aho. Ary ohatran'ny mahatsikaritra trano boribory kely tafo bozaka ange aho izany e! Io voadidina taretra io. Andeha rangahy jerena sao mba afaka hidirana. Ato ny lalana fidirana. Ah, jerena tsara aloha na izany aza sao misy olona. Ah, ka tena tsisy olona intsony koa. Na ny tokotany aza efa maniry bozaka. Jerena ny varavarana zara fa mipetraka. Ah! Efa maimbolao be ato. Kay. Aleo atanatana tsara aloha ny varavarana hidiran'ny rivotra fa tady tsy ho zaka ny fofona ato anatiny. Zay. Avotra ianao raha miandry fa sendra trano azo itobiana. Tsisy n'inon'inona intsony ato. Afa-tsy io vilany vita tamin'ny tanimanga io. Dia vato miisa telo nandrahona angamba iretsy. Mahavita rangahy zao e. Ny rano fotsiny sisa tadavina dia afaka mahandro aho. Ny fotsinim-bary efa mba nivatsy ihany aho. Fa alohan'izany dia hanala vizanana aloha ka. Hametraka lamba eto dia matoritory maka aina. Hevitra mety tsara izay. Taitra marina. Tena resy tory be aho teo a. Ary ohatran'ny misy olona henoko mivezivezy eo avelany eo izany. Andraso hoe jerena. Ie, tena misy lehilahy tokoa io. Fa inona no ataony sa azy ity trano ity? Iny fa nanatona. Aleo. Ahoana ny anao izay raha tsy mahadiso ô? Hay ve misy olona ato e? Eh, salama ianao? Eh, salama. Eh, iza moa raha tsy mahadiso? I Dano no anarako. Avy any andrefana aho dia sendra alina ety an-dalana dia nivily raha nahita an'ity trano ety. Mipetraka ato izany ianao? Ah, anka. Olona toa anao ihany koa no sendra nahita an'ity trano ity dia nivily. Izany? Fa saika ho aiza ianao? Midira mihitsy aloha aty an-trano fa manaikitra izany moko izany. Misaotra. Saika ho any Atsinanana aho e. Any amin'ny tanàna antsoina hoe Analalava. Misy asa natoron'olona ho ataoko any. Ho any Analalava hoe ianao? Tanàna vao avy nialako ange izany lazainao izany e! Izany ve? Fa ianao io moa izany saika ho aiza? Hum? Ka hitady ravinahitra toa anao ihany aho e! Fa ianao ity moa ho any amin'ny nialako nefa za mitady toerana hafa hifindrana monina indray fa. Leo ny taniko. Miandry aloha ny anarako e. Hum, dia faly mahalala anao. Mbola lavitra be moa raha miala eto ilay hoe Analalava? Tena mbola mandany andro iray raha malaky ianao vao tonga any a. Zany ve? Fa raha tsy mahadiso, saika hitady ravina hatraiza ianao? Tena mbola tsy nanana eritreritra hivatana aiza aho fa dia nandeha fotsiny fa rehefa mahita toerana azo ijanonana dia mijanona ka. Mba hafa kely koa izany dianao izany ka. Na eto amin'ity toerana ity aza ve dia mety aminao? Eh, inona moa ny olana? Tena mety amiko mihitsy aza. Eh, fa hono aho, hmm? fa inona ny antony ilazanao an'izany? Nefa trano tokana tsisy n'inon'inona ange ny ato e. Dia mamorona mba ho ahako. Azo atao tsara ange izany e. Marina izany e. Miandry moa ny anaranao teo? Ie, efa manambady aman-janaka any fa ny lozako no fitadiavana. Ay, za ihany koa ohatranao ihany e. Efa roa ny zanako fa voatery nandao azy ireo aho satria mafy ny fiainana. Tsy mba nandova tamin'ny ray aman-dreny aho mantsy, dia tsy mba nisy tany novolena. Dia nalehako nitady toerana azo ifindrana monina. Rehefa mahazo toerana malalaka amin'izay toerana alehako aho dia alaiko izy telo mianaka. Dia tena mitovy ange tsika izany e! Za koa mieritreritra an'izany. Rehefa mahita toerana tsara sy milamina dia alaiko izy mianaka. Izany hoe mbola iray izany ny zanakao? Ie, vavy tokana mbola kely. Ny ahy indray mianadaka, vavy iray sy lahy kely iray izay. Tena tsoriko aminao fa tena tiako ireo zanako ireo an. Fa tsy afa-manoatra fa voatery tsy maintsy mandao azy e. Ah, mitovy ny zavatra mianjady eo amintsika ka tsara raha miaraka. Sa ahoana? Eh, dia ahoana ny atao hoy ianao? Eh, tsy haiko. Fa atory aloha dia hita eo ny atao rehefa tonga ny ampitso e. Mety izany e, sady ny alina ihany koa mitondra fisainana. Miandry. Miandry. Ah, taitra marina. Fa iza nanaitra ato io? Ohatran'ny naheno feon'olona niantso ny anarako izany ato io. Le rangahy namako aza anefa toa mbola io rezotory be io. Za no miresaka aminao e. Fa manofy ve aho sa ahoana e? Maheno olona miresaka amiko nefa tsy hitako akory hoe aiza. Tsy hahita izany mihitsy ianao fa manana resaka tiako holazaina aminao aho. Fa iza ianao dia maninona no tsy mipoitra amiko e? Za no fanahy tompon'ity toerana misy anao ity. Azoko omena anao nefa raha mifanaraka tsika. Tsy azoko. Feno harena miafina mety tsy ampoizinao eto fa omeko anao daholo izany rehetra izany raha mifanaraka ho antsika. Fa aiza no lazainao izany ka? Tiako ho fantatrao an, manana ny tantarany ity toerana misy anao ity. Eto ny antsoina hoe Ambohitokana. Tsy misy olona tokony ho tafiditra eto, fa matoa tafiditra eto dia misy antony, efa voafidiko manokana. Izany hoe efa voafidinao izay roalahy? Mazava ho azy. Samy mikatsaka harena fatratra nareo roalahy, dia indro fa nomeko an'Ambohitokana. Toerana feno harena miafina. Ny tany lonaka, azo ambolena sy mamokatra. Vokatra daholo izay irinareo ambolena rehetra eto, n'inon'inona. Raha azoko tsara dia tianao hanorim-ponenana eto izay izany? Mazava ho azy. Ka ahoana? Manaiky hipetraka eto ianao hikolokolo an'ity toerana ity? Eny e, manaiky aho. Fa ahoana tsara moa le hoe fifanarahana aminao? Tsara aloha izany e. Rehefa manaiky ny fangatahako hipetraka eto Ambohitokana ianao an, dia efa zava-dehibe amiko izany. Ka izao. Karakarao tsara fa efa natolotro anao a! Tsy maintsy mbola hiverina miresaka aminao aho amin'ny alina fahafito natongavanareo. Eny ary e! Dia ahoana ny sakafonay mandritra izany? An? Oadray! Tsy namaly intsony izy marina. Fa nahafahafa. Izay ny fanapahan-kevitro ry Dany a. Hanorim-ponenana eto Ambohitokana aho dia hikarakara sy hanolokolo an'ity toerana ity. Eh, tena matotra ve ianao miresaka an'izany e? Eh, dia ahoana raha tonga tampoka ny tompony hivatana fotsiny ny zavatra vitanao? Eh, tsy herim-po very maina fotsiny? Tsia, tsisy tompony intsony Ambohitokana fa za sy zeo namako no handova iny toerana midadasika be iny. Ah, tena mahaliana ahy izany resakao izany e. Fa ny ahiako fotsiny ny mety ho tohiny any aoriana. Hiala maina tahaka ny mpamositra alika mantsy hoy ny fomba fiteny. Aza manahy ny ampitso avelao ny ampitso hanahy ny aminy e. Raha tapa-kevitra ny ho namako ianao an, dia aza misalasala fa ny ho tafita foana no atao tanjona. Eny ary e. Manaiky hiaraka aminao eto Ambohitokana aho. Fa hono hoa, Hmm? fa taiza moa izany no nahalalanao sady ny anaran'ity toerana ity? Fantatro fotsiny fa tokana ny trano eto e. Tsisy afa-tsy io natoriantsika io. Za kosa aloha tsy hitantara zavatra maro aminao aloha ry Dany a. Eh, dia inona izany ny atao mialoha e? Hmm? Oh, ny ataontsika voalohany dia mitady sakafo e. Fa tsy afaka manao n'ininona raha tsy voky ny kibo. Marina izany e. Ny kibo no tsy mba lamosina. Efa ampy kosa angamba akia izay fa ndao amin'izay hoy tsy ho tara tomobile io a! Efa mitelo-tolakandro anie izao e! Iray fotsiny sisa ry Neny a! Fa ohatrinona hono iny e? Mora kely azako, ohatran'ilay teo ihany. Fa inona izao mba itiavan-dry an'iny akanjo hafahafa be iny e? Tiako fa manana ohatran'ity koa ny namako dia mba mampitovy izay roa rehefa any am-pianarana ko. Ay ve! Ary andao amin'izay hody ary e! Fa hono ho ary Neny? Ie, misy inona? Fa lasa aiza marina ny dadany tsy hita intsony? Efa herinandro izay no nandehanany. Sao dia mba tokony tadiavintsika aty an-tsena izy ohatra fa mety very aty? Mety hoe tsy mahita lalana mody. Izy tsy hitako re izay nalehany e! Ary aza miadaladala fa tsy aty izany izy. Tsy zazakely intsony anie dadanareo ka tsy hahafantatra izay lalana tokony alehany e. Fa neny izany tsy mba mahatsiaro an'i dada mihitsy e. Na mahatsiaro aza angaha moa ity misy azoko atao a! Miandry izay hiverenany ny azontsika sy ndry atao. Ary aoka izay izany resaka izany fa ity ny bus mitondra antsika. Hum, toa tsy nijanona akory ary ilay izy ko. Hmm, mety feno be ngamba. Fa lasa aiza marina ary ianao ry miandry a? Raha ny resaka henoko dia hoe misy andian'olona miodiody matetika hono mijerijery ny trano onenanay any Analalava. Toa hoe misy zavatra tiany jerena sy araha-maso fa mihidy lava moa ilay trano dia tsisy azon'ny zareo ataoko. Efa samy nandao azy avokoa manko izay mivady e. Miandry tsy hita hoe nankaiza. Izay kosa lasa namonjy an'i Dada sy Neny aty an-drenivohitra. Miandry. Miandry. Ha! Eh, fa izy izany? Za ihany e. Le fanahy efa fantatrao. Hay ve? Dia inona no tianao hampitaina amiko? Fa tsy mba afaka mipoitra amiko mihitsy ve ianao e? Tsy afaka mipoitra aminao aho fa ny tiako lazaina aminao fotsiny dia izao e. Maro harena miafina hoa eto Ambohitokana ka raha tianao aseho aminao izany dia misy zavatra angatahako aminao. Inona le harena miafina tianao aseho amiko dia inona ihany koa le zavatra tianao angatahana amiko aloha e? Ka izao ary e. Manana vatosoa lafo vidy be Ambohitokana izay tena betsaka mpitady ka omeko amin'izany ianao raha toa ka manaiky hanome sorona ahy. Sorona inona no tadiavinao? Zazavavy mainty, mbola madio na koa hoe virjiny. Ah! Maninona tsara? Toa taitra be ianao e! Io no fangatahako io. Sady mila alatsaka ao eto Ambohitokana ny ràn'io zazavavy io mba hamerina indray ny hasin'ny tanàna. Alatsaho ery amin'ny vato masina ery an-tsisy trano ery ny ràny. Fa ny vatany kosa, alatsaho an-davaka. Efa misy toerana natokana ny amin'izany ao atsimo kely ao fa jereo. Mino aho fa ho tanteraka ao soamantsara izany an! Rahampitso misasakalina ny hanatanterahanao anazy. Matoky sy mino aho fa vitanao io. Ahoana koa ary iny zavatra henoko tamin'ny alina iny e? Mila mandatsaka aina eto Ambohitokana hono raha tiana hipoitra ilay harena miafina. Sarotra tena sarotra aloha izany nefa tsy maintsy atao raha te hipetraka eto Ambohitokana. Tsy foiko intsony rangahy ity toerana ity a. Aiza no ahitako toerana mahafinaritra manoatra ny eto na ho aiza na ho aiza? Na mbola tsy nataoko aza izany mandatsaka ain'olona izany dia tsy maintsy ho ataoko. Dia, dia aiza anefa no ahitana zazavavy mainty mbola madio? Tsy maintsy mitady aho fa aiza no tsy hahita rehefa mikaroka e? O raha miandry e! Ohatray. Efa misy olana angaha sa... Hay ialahy, tsy misy ka. Ohatran'ny varimbariana be nareo ko. Efa masaka ao anie ny sosoa maraina e. Hein? Andao hiditra hisakafo sao mangatsiaka eo indray. Ndao ary e. Tsy maintsy mbola afeniko anao aloha izany ry tany e. Aleo ketrehiko ho ahy samirery. Efa hisasaka ity ny alina fa ndeha hanatanteraka ny sorona amin'izay eny amin'ilay hoe Vatomasina. Tena efa saiky tsy nahita aho fa nahita zazavavy kely mainty ihany rehefa nandeha lavidavitra. Tonga dia nibataiko dia nampidiriko anaty gony. Za angaha hanao mora? Nafeniko ato anaty ala taretra ato aloha sao hitan'i Dany. Hmm. Ary aleo bataina tato amin'izay dia entina eny atsinanana-trano. Eto ilay toerana nambarany fa andatsahana ny rà. Esorina hiala ato anaty gony ato aloha kala. Izay. Dia apetrako eto ambony vato eto. Aza mikofokofoka intsony ry sipa fa sorony ndry ny androany mba hahazahoana ny harena be ato Ambodokana. Amin'ny 12 latsaka roa izao. Efa hisasaka ny alina. Ary aleo atomboka amin'izay fa ela loatra. Tonga eto aho Ramiandry. Araka ny fotoana nifanarahana mba hanatanteraka ny fanatitra izay nangatahanao. Indro ny zazavavy mainty mbola madio atolotro anao. Voaray, alatsao ny rany. Izany fa efa namaly ny feo. Ary aleo tapahana amin'izay ny tendany. Isa, roa, telo. Zay. Mikoriana mameno ny vato ny rà. Ohatray. Ohatran'ny hoe misy mitroka zany le rà fa vetivety eo dia maina. Tsisy intsony le vato. Mistery tsy azoko azavaina. Tsara, tena tsara. Manomboka izao an, dia misokatra ho anao ny harenan'Ambohitokana. Misaotra tompoko. Misy zavatra tiako aseho anao ry Dany e. Hein? Inona izany? Hitanao re toa. Ah, ah. Fa tena izy ve iny e? Ohatry, toa vatosoa mamirapiratra be. Ity ve tsy amin'ilay karazany lafo vidy be ireny? Azonao soamatsara. Tena amin'ilay karazana lafo vidy be ireny ity. Oh, raha miandry a. Fa taiza no nahitanao azy iny e? Tsy taiza fa harena nivoaka teto Ambohitokana iny e! Ataovy matotra e! Mamoaka harena an-kibon'ny tany koa izany ny tanànantsika e! Mazava ho azy! Harena nivoaka teto Ambohitokana daholo ireo. Izay no lazaiko aminao fa tsara ho antsika ny nijanona teto fa toerana tsara eto. Eh, tena marina izany e. Dia ahoana izany ny hanaovana azy iny? Aa, andeha hamarotra azy aho fa ambeno tsara ny tanàna. Fa hoentinao aiza iny? An? Ka aiza moa fa tsy any an-drenivohitra any e? Eny ary e. Dia malafosa be rehefa any. Aza manahy fa ho ambenako tsara ny tanàna. Raha sitrakao an, hmm? dia fandimby tsika mitsidika ny vady aman-janatsika avy. Mety mba mila ny fanampiantsika mantsy izy izao, sa ahoana? Eny e, eh, tena za mihitsy ka. Fa tsy hangatak'andro intsony angamba fa avy dia hanainga. Ambeno tsara ny tanàna an. Voalafiko ireto dia miverina aho. Eny ary e. Tongava soa e! Fa taiza ary no nahitany miandry an'iny zavatra iny e? Tena mba manam-bintana koa rangahy izy e! Mba marina e! Mbola ho hadihadiako tsara izy rehefa miverina mba hakapoka ihany koa. Raha za angamba mahita na dia iray amin'iny aza dia efa ataoko mahasambatra ny vady aman-janako. Satria ange tena efa amina tapitrisa maro ny vidin'ny iray amin'ireny vato naseho amin'i Andry ireny e. Mbola mino aho fa mbola hanome kely ahy izy e. Raha araka ny teniny teo manko dia nilaza izy fa hifandimby hono izahay roa amin'ny famangiana ny vady aman-janakay avy. Ee, andeha hidina eny an-tsaha amin'izay aho ka. Misy asa miandry ahy eny. Ohatry. Fa raha n'inona koa ty nilatsaka ety. Andraso e! Ohatran'ny mankany anaty taretra izy izany e! Aleo rangahy arahana dia hita eo marina. Tena avy aty anatiny aty mihitsy izy ity. Ah, maty aho. Hay misy ady lalina be atoko. Fa inona ary izany voatsindriko izany? Somary maizimaizina ato dia tsy tazako tsara. Andrikako ary toa misy taolana avokoa ireto voatsapako ireto. Dia mbola faty lena ihany koa ity eto ampita ity. Sady efa miteraka fofona ratsy be. Vonjeo e! Vonjeo re olona! Felana! Felana! Avy amin'izay kia sakafo a! Mhm, za tsy hinana. Ohatra e! Fa inona no mahazo an'ity zaza ity no toa midongy tsy mety hisakafo e? Dada zao no ilaiko fa tsy sakafo akory. Tadiavo izy dia ento aty amiko. Fa adala ve ndry e? Aiza no ahitako izay dada ndry? Ka mila azy aho. Dada no tsapako be fitiavana. Fa za angaha tsy tia an-dry? Tia fa tsy tahaka an'i dada. Neny be kitakita be. Zao ary an, afoizo izany dada dada tadavin-dry izany, efa tsy eo intsony izy, sa hitadavako dada felana? Tsy mila ahy e, dada ihany no ilaiko. Eny e, dia avy amin'izay aloha akia hisakafo ah, fa tsy maintsy mbola ho avy eo ihany dadanao raha mbola velona any izy. Mbola velona tokoa moa izy fa mety mbola misy manahirana azy fotsiny e. Hay efa hain-dry ihany izany ko, dia alamino amin'izay ara ny saina. Hita mihitsy neny hoe tsy mba manam-pitiavana an'i dada fa tsy haiko fotsiny hoe inona no nanambadianao an'azy. Hum, tsy hiteny ny marina aminao aho fa soa handratra ny fonao izany. Raha mba fantany mantsy fa noho ny aminy nahatonga anay sy miandry hivady satria bevoka tapoka. Hum, Rendrarendra fotsiny anefa ny niarahanay tamin'izany fa tsy nieritreritra hanambady azy akory aho noho ny tsy fananany. Amin'izay dia mbola zanak'olona tambanivohitra koa. Hum. Tiako fotsiny miandry tamin'izany satria bosista be tao am-pianarana dia nataoko fakana naoty e. Indrisy anefa fa nitarika anay tany amin'ny zavatra hafa tanteraka iny. Mbola neniko tongotra aman-tanana hatramin'izao izany. Jereo fa mangina fotsiny Neny satria tsapanao fa marina ny voalazako. Tsy tia an'i Dada akory Neny nefa dia mivady nareo. Fa inona marina ary ny misterin'ity ambotokan'ity e? Eh. Fa taolam-paty. Maninona ao amin'io aty io? Dia fatin'iza ihany koa le faty voalena hitako ao? Ohatran'ny hoe afo ny vonono izany. Dia inona re nataoko e? Mbola hiaritra eto sa miandry ny fahatongavan'ny miandry dia avy eo mangata-dalana hody? Iza mahita raha misy mpamono olona eto an-tanàna eto? Nefa dia mety ho iza? Ah, tena tsy mampino ka. Trano tokana ny eto, ary tsy misy hafa ankoatra anay mirahalahy eto. Raha araka ny nambarany aza dia vao niara-tonga izay roalahy. Nefa maninona misy taolam-paty efa maina atao anaty lavaka? Izany hoe efa talohan'ny fahatongavanay roalahy izany reto. Le faty vao lena zao no tena tsy azoko mihitsy hoe iza no namono tena nipy azy tao rehefa avy novonoina. Hum. Tena mampitaintaina fatratra ka. Dia ho lazaiko amin'ny andro ve le zavatra hitako teo sa ajanoko tsy ambarateloko irery ihany? Ah, aleo rangahy tazomiko secret fotsiny aloha. mba hahitana ny tena marina. Dia ahoana raha miandry e? Nilamina ve ny dianao tany sa ahoana? Nilamina ka! Tsara izany e! Eh, dia aiza ny vidiny? Eh, tonga dia napetrako any amin'ny banky fa atao inona aty moa e? Izany ve? Eh, dia tsy mba nitondranao ahy izany na ariary aza? Ah, nitondrako ianao fa aza manahy. Reto ny anjaranao. Mm, mm, misaotra. Ory, ary toa tsy faly akory ianao nomeko an'iny e? Fa misy olana angaha? Lazao raha misy olana fa iarahana mamaha. Eh, ka ty fotsiny ve no nentinao anjarako? Ohatray! Fa tsy voatery ho ahy irery ange le any amin'ny banky e! Hitanao ihany fa sarotra be ny fitondrana vola be amin'iny lalana mangina iny sao voaroba a! Hay ve e! Hum! Reraka be zany ianao? Eh, tena somary reraka aho fa haka torimaso amin'izay angamba e! Eny ary ko! Soava mandry ary e! Misaotra e! Za no nisahirana tamin'ny retraretra dia elah mihevitra fa ho zaraina roa mitovy. Naleoko nasitrika ambany tany mihitsy aloha le vola dia rehefa misy fotoana manatitra azy any amin'ny vadiko. Ny amin'ny vady aman-janako no mampitotototo ahy ohatr'izao ary nahavitako ny tsy tokony atao mihitsy. Manangom-bola foana aho mba hampiadanako azy ireo, indrindra fa ivelana, na dia fantatro fa tsy amin'ny rariny aza. Tena mitady ho fetsy le rangahy ty. Nefa ataoko ahoana moa fa azy le vatosoa namidiny dia izay omeny ahy. Zara aza moa izy mahalala nanomeko. Tsy afa-manoatra aho. Vao nitaboka izy dia resy tory. Tena reraka marina angamba. Dany! Dany! Maheno aho ve ianao e? Oay! Fa ny sofiko ve maninona sa maheno feo aho? Fa iza no miresaka amiko? Za no miresaka aminao ka. Eh, fa iza izany e? Iza izany hoa? Maninona no tsy mipoitra amiko? Aza misahirana mitady ahy akory fa tsy hahita ahy ianao e. Misy zavatra ho ampanaoviko anao raha vitanao. Raha vitanao izany dia hahazo harena miafina eto Ambohitokana ianao. Ary tena hivoaka ho mpanefoefo. Fa iza hoa izany? Dia inona no tianao atao amiko? Izaho no tompon'ity toerana misy anareo ity e. Aty amiko daholo ny fanalahidin'ny harena miafina eto. Raha mahatanteraka ny zavatra angatahako aminao ianao dia hahazo harena be ihany koa. Hiadana ianao sy ny ankohonanao. Inona izany ilay zavatra tianao ataoko? Ka izao e, tsotra kely ny zavatra angatahako aminao. Vonoy io namanao io. Tapaho hiala amin'ny vatany ny lohany dia alatsao eo anjoro firarazana ny rany. Ah, maninona tsara? Fa adala angaha ianao? Tsy mpamono olona rangahy ty e! Tsy te hanan-karena izany ianao? Ary rehefa tsy handatsaka ny ain'io namanao io ianao dia ianao indray izany no hisolo azy. Mbola averiko farany, vonoy io namanao matory eo akaikinao io dia ho avotra ny ainao. Eh, tsy mpamono olona izany aho ah. Rehefa tsy hamono azy ianao an, dia ianao indray no hovonoiny. Miandry. Mifoha azy ianao dia vonoy io namanao io fa be loha loatra. Ataony fo tokoa miandry. Dia nandray antsy maranitra. Fa atao inona iny antsy iny ry miandry a? Dia ho vitanao tokoa ve izany ny hamono ahy? Atsatoy ao amin'ny fony e! Aingana ianao ry miandry a! Alefaso! Isa! Roa! Telo! Ah! Ah, Dany, fa ahoana izao? Fa iza no namono anao? Toa misy antsy maranitra mitsatoka amin'ny fonao. Fa ahoana e? Feno rano trano. Ianao dia ianao no namono an'i Dany namanao e. Ary aiza ary ianao izany? Mba nasaiko namono anao izy teo fa kanosa loatra dia voatery ianao no nandray ny antsy namono azy e. Dia tsapako izao fa ianao dia ianao irery sisa no mendrika hitantana an'Ambohitokana. Eh, namako ange Dany e. Eny e, namanao izy fa tsy maintsy novonoinao fa kanosa loatra. Tsy mila olona ohatran'azy aho fa kanosa loatra e. Fa ahoana e? Tsy tao anaty fifanarahantsika ange izao e. Eny hoa, fa tsy ilaiko hoa izy. Ny fanatitra latsa-drà foana ny fifanarahantsika ry miandry ah. Efa nomena anao ny fanalahidin'ny harena rehetra eto Ambohitokana. Ho fanamafisana an'izany dia mila ny ràn-janakao vavy ihany koa amin'ny tsinam-bolana ho avy izao. Fa mampiomana anao sahady aho izay. Maninona tsara? Ny zanako indray no tadavinao alatsa-drà? Mba fantatrao moa fa noho ny amin'ny zanako no mampitotototo ahy isan'andro ary mampanao ny tsy fanao ahy. Tiako hiadana mitovy amin'ny zanak'olona izy. Nefa izaho indray no tadiavinao hamono azy. Tsotra kely, ny tenanao jerena voalohany ry miandry fa aza miraharaha ny hafa izany aho. Tsy te hanan-karena manana izay ilainao rehetra ianao. Eh, te hanana fa ataoko inona moa izany raha tsy ho an'ny vady aman-janako ihany e? Midika ve izany fa handà ianao? Tsy foko ny zanako e. Rehefa tsy vitanao io an, dia miomàna fa ho aripako daholo nareo mianakavy. Hatramin'ny olona akaiky anao rehetra, tsy misy amindrako fo. Fa iza marina ianao e? Za ny fanahy lehibe indrindra e! Tompon'ny harena tsy mety lany. Monina eto Ambohitokana aho satria nisy mpivady niantso ahy mba hiteotra eto talohanareo, nefa tsy nahavita nivoady izay nataony tamiko izy ka notaperiko ny ain'izy rehetra. Inona ilay tsy vitany? Nanolotra ny zanany e! Nefa efa mba nahavita nanolotra olon-kafa maro ho ahy ihany zareo talohan'izany. Taty amin'ny farany vao nivadika tamiko dia nivadihako ihany koa. Tsarovy an, fa za tsy mba mahay mamindra fo zany. Rehefa nanaiky hiaraka amiko dia miaraka amiko mandrakizay fa tsy faly hitavana ny harena izay nomeko fotsiny. Mazava? Mazava ka. Felana! Felana! Jereo retsy fa misy mandondona izany ah! Felana! Haingana moa e! Ho avy ô! Dada! Felana, zanak'i Dada. Fa iza akia izany ah? Tonga Dada ary Neny ah! I Miandry ve? Fa tamin'ny fomba ahoana nahitanao ny tranonay? Tonga re ahy e! Araka ny fampanantenana nataoko anareo, nandalo tany amin'ny dadanao sy neninao aho dia natorony ahy. Hay manofa trano aty nareo mianaka? Hay moa, tsy maintsy nitokana izay fa tsy tiako ilay manahiran'olona e. Mipetraha mihitsy aloha dada fa reraka be ka. Ie, tena mbola reraka aho. Omeo rano kely fotsiny aho raha mety fa Tena mangetaheta mafy. Hum, andraso ary fa hakako rano dada e. Fa ahoana izao rangahy ty a? Taiza marina ianao ty e? Mitady izay mahasoa ary no vola. Eh, fantatro fa tsy niteby fitia ho ahy loatra ny fonao hatramin'izay noho ny tsy fananako dia voatery tsy maintsy nitsikaraka ahy. Betsaka ny zavatra tiako resahana aminao fa tsy manana fotoana firy intsony aho fa hanatitra an'ity vola ity fotsiny aho dia hiverina. Ity, ity raiso dia ampiasao amin'ny tokony hampiasana azy ho an'ny fiainana zanatsika. Oay! Fa izy daholo ve ty? Toa vola ray sakaosy be izao sa avy namaky banky tany indray ianao? Ah, anga, tsy namaky banky aho. Fa raiso fotsiny re e. Aza mijery izay toerana niaviany fa vola ireo, mahavidy izay zavatra ilainao. Nangidy tamiko loatra mantsy ny esoeso teninao taloha ireny dia nataoko daholo rehefa ahazoako vola na hivarotako ny aiko aza e. Izay fa handeha aho. Adray, fa ho aiza ianao e? Vao teo anie ianao no tonga e! Aleo handeha dia mbola tsy ho felana sao hampitomany azy indray ny ahitana ahy hoe handeha e. Miandry aho, mifona aho, tiako anie ianao e! Eny e, voaray izay fa andeha sao hita ny felana. Tiavo tsara ny zanatsika. Fa aiza dada teo ry neny? Oay, ary fa maninona ny manganohano be mason'i neny? Neny, fa aiza hoa dada? Lasa izy ry felana. Tsy haiko hoe roviana indray izy vao hiverina. Ah? Fandroasin'i Neny izany dada? Tsy tiako be Neny. Tsy nandroaka azy izany aho akia. Lasa fotsiny izy. Tsy maintsy manaraka an'i dada aho. Aiza nalehany teo fa jereko izy. Dada. Ok'izay akia. Dia tsika fony dada na tsy eo aza an. Miandry. Tonga ilay fotoana nifanomezantsika. Aiza ilay zanakao fa ilaiko amin'izao alin'ny tsinam-bolana izao e? Tsy meko anao izany ny zanako ry lefanahy tsy fata-potik'ity a! Dia miomàna ary fa ho taperiko anio ny androm-piainan'lahy e! Any amin'ny helo indray mifankahita sady efa betsaka loatra izay heloka vitan'lah izay. Mody afenina ao ambadiky ny fitiavam-bady sy ny fitiavan-janaka fotsiny ny fahotan'lah. Efa fantatro fa tsy maintsy ho faty aho. Fa tiako fantatrao fa tsy maintsy hiaraka an-javona amiko amin'ity toerana ity tsika sy ny misterin'Ambohitokana. Efa fantatro ihany koa fa amin'ity trano bongo kely iray ity no nametrahan'ireo olona niantso anao ireo ny ody ratsiny. Ka mbola mampitoetra anao eto Ambohitokana. Noho izany dia hiara-levona isika rehetra. Efa nirarahako solika avokoa ny any ivelan'ny trano sy ny ato anatiny. Ka indro arehitro. Ty ny afokasoka nitoraka azy. Isa, roa, telo! Zany lahy e! Fa na ho afaka ialahy eto aza dia tsy maintsy mbola hahita toerana tsara kokoa noho ity Ambohitokana ity e! Betsaka anie ny olombelona mila sy mitady ahy e! Rehefa ravako fotsiny mysterin'Ambohitokana dia zava-dehibe amiko izay e! Indro fa manatona any aho. Dia ho kila may miaraka ato tsika. Ialahy no manao sorona ny vatan'lah ho kila may fa za mbola hanjaka foana amin'ny toerana izay tiako rehetra aleha e! Sy any amin'izay sendra ahy. Tsy mila fantatr'lah angamba izany fa fanahy tsy hita maso aho ity a! Miandry! Miandry! Neny! Neny! Fa inona no mahazo anao? Manofy ratsy angaha Neny sa? Ah, ohatran'ny hoe naheno ny feon'ny dadanareo niantso vonjy izany aho e. Dia sanatria misy mahazo azy ve any e? Fa nankaiza marina i dada izany ry Neny a? Sao dia mba fantatrao ihany fa ianao no tsy te hiteny amiko? Hum, tena tsy fantatro izay nalehany e, fa ny fantatro dia tena tia antsika sy ndry izy iny. Fa maninona ry Neny? Mahavita manao sorona ny tenany mba hampiadanana antsika retsy a! Efa ela izany no tsapako fa ny mahagaga dia divanao foana izy rehefa tonga eo. Hum, tsy ataoko intsony re reny anaka, vonona naneho fitiavana azy aho rehefa tonga izy. Tena marina? Ie! Ndao ary tsika mba hivavaka ho an'i dadany amin'izay misy azy any e! Ndao ary e! Miara-mivavaka tsika ry neny a! Andriamanitra ô, mamelà ny heloko, dia mamelà ny heloko dada sy neny. Arovy dadana amin'izay misy azy any. Tahio ihany koa izay sy neny amin'ity alina ity. Amen. Amen. Felana ô! Jereo fa misy olona izany. Hum, dada angamba e. Aleo fa jerevako. Oay, toa olon-kafa. Noheveriko fa dada. Manahoana? Eh, salama ianao. Ianao ve le zanak'i Ramiandry azafady e? Eny tompoko, fa aiza dadanay? Ampandrosoy aloha dia ao an-trano tsika miresaka tsara e. Mandroso ary ianao e. Fa iza no tao ry Felana? Misy vahiny tonga tsika ry neny a. Mbola tsy haiko ny anarany fa mahafantatra an'i dada izy. Manahoana ô? Eh, salama tompoko. Mm -hmm. eh, Dany ny anarako e. Dia naman'i Ramiandry aho. Ianao ny vadiny raha tsy mahadiso e? Eny tompoko, za ny vadiny. Dia izy ny zanakay vavy. Fa aiza ny vadiko? Sa sanatria nisy nahazo azy ve? Sanatria... Ah, somary sadaikatra ihany aho raha hiresaka aminareo an'ity zavatra ity. Nefa manenjika ny feon'ny fieritreretana izay mibitsika hoe lazao. Fa misy inona tompoko? Lazao anay hoe manino miandry fa aa ianao koa ity toa mampitaitaina be ka. Fa aiza dada? Ah, zao ary e. Hmm? Indray andro izay nifankahita tao Ambohitokana izay sy Ramiandry dia Dia izay no zava-nisy tao Ambohitokana. Na izaho aza dia fitahian'Andriamanitra ny tsy nahafaty ahy tamin'ny tsindron'antsy izay nety efa teo amin'ny tratrako. Andriatrako o! Fa soa ihany fa nisolifatra tsy tonga tany amin'ny foko e. Efa noheverina fa maty aho dia nariana tany an-davaka no mbola afaka nandady tao. Dia sendra mpiaraka andro omby rehefa nandady lalana lavalava. Io mpiaraka andro io no nitondra ahy nody, nody tany an-tanàna izany, ka nitsabo ahy tamin'ny alalan'ny ravinkazo isan-karazany. Tena mahay mitsabo aloha izy e, fa tao anatin'ny herinandro monja dia maina ny fery. Tamin'ny fiverenako tany Ambohitokana no nahitako fa Kila may ilay trano nipetrahanay tao. Tsy azo noraisina intsony. Fa tantara marina ve aloha izany lazainao izany e? Dia aiza izany izao ilay vadiko amin'izao isika miresaka izao ka? Eh, tsoriko aminareo an, fa tena tsisy antony tokony hitantarako lainga aminareo. Mbola azonareo porofoina any izany raha tsy mino nareo. Ny tianay ho fantatra ramose dia hoe aiza miandry vadiko ah! Tsy namantsika intsony izy fa maty kila may tao anatin'ilay trano e. Maninona tsara? Mahaiza mionona tompoko. Sarotra be ny mino an'izany nefa dia tena izay ny zava-misy marina. Maty ve dada? Ah, tsy mahasahy fa mamorona ianao e. Tamin'ny fomba ahoana no nahalalanao fa mahizy nefa narenao tsy teo akory. Tamin'ny fiverenako tao Ambohitokana ho any nahalalako fa may izy. Eh, dia jereo ity. Hitako nipetaka tamin'ny taolana sisa tsy levona tao. Efa nisasako madio tsara ity fa mainty be ny tamin'ny nakako azy. Eh, tsy an'ny vadinao ity? Ie, rojo ny vadiko ity ary tsy misaraka ny vatany mihitsy. Dia maty tokoa ve ianao ry miandry vadiko? Dada! Dada! Fa nahoana loatra re? Maheriza dia mitrakafa izay ny anjarany. Eh, eh, ampilaza anareo an'izay fotsiny aloha ny tena anton-diako fa hitodidody eh. Mbola tsy mazava tsara amiko anie hoe iza izany nandoro an'ilay trano e. Eh, tena tsy haiko re ramatoa fa ny tsapako fotsiny dia betsaka ny misterin'Ambohitokana mbola tsy mazava amiko tsara. Ary mbola hanaovako fanadihadiana lalina amin'ireo mponina manodidina rehefa tafaverina any aho. Misterin'Ambohitokana. Tantara nosoratan'i Aloka Davison.